Ankafaliana tupu klasi tupu kuvafu na natira kuniaraba fienfiraricho watikireta ni tukachanua ni shambili jofu ni fampala lambavo atuandu etumli tish radio tili na kaitiari manasa tikireta yanku anaraka atamni farani niftu ni fampala lambavo aluni dirasi kiamni vutuatini vavo dia orasi kia vitvitelu niluateni bavo. Ni sukatandran tompamblen kaz officiel tatomni fatbwen zanakaz dimerif surwal nouveau vul tamni tan nimref ropulektar tet marhug ambumandam chan mefcharu maikilanyaf tsinis ni entana voavt kilavku na moto na ni frizider fan elefantsaz av tam flion pirenen vofunja valombe fapul sefa jato atanatin fartan majang nunazo izany. Ni enan pizatan tungan tid gani majang, tam ni ton afitombi fulsuloriv, nis akun tam ni fizantan e rakzan, nifsien valena retina pesta tit Madagascar. Androany Zoma fa 17 ny volana janoary taona 2024 ny andro votondro anaovana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny tompamblenkazo an'ny taona 2024 ho antsika ato amin'ny faritra Boeny nony izany dia tany amin'ny tanàna ny Marohogo teny amin'ny komina Ambalakida no nanaovana ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fanokafana ny fambolenkazo an'ity taona 2024 ity orantsika ary ny fanapanazavana iarantsika amin'ny Sitraka Rakotoarlala si Sitraka Ranjatovo si Aldo Rakotoarlala Zanakazo misa dimerif sroal no indray novolena nandritra ny taom-panokafana ny fambolenkazo amin'ny taona 7/18 8/18 ity ho antsika eto amin'ny faritra Boeny ny maraina ny Zoma fa 9/10 ny volana janoary taona 8/18 no nantanterahana io hetsika io tao amin'ny komuna Ambalakida ao Marohogo. Izay no karakarainy ny ministera ny tontolo iainany ny aivoary ary ny ala. Izay roapolo hektara nataontsika androany, isataontsika dia folo hektara no atao, fa anao izany dia x2 ny isataona ny ataontsika. Ny karazan-kazo volena dia akasia izay ainga mpitombo a sady natokana indrindra anaovana charbon ary mahatanty afo koa isika ty dortaletsy ity izany a, dia anao dia natadiavana zanakazo mahatanty afo zany isika ty Boeny. Manaraka izany a dia parcelle anakidimy no volentsika ka ny parcelle voalohany a dia natokana ho an'ny autorité sy ny STD. Niara-nirodona avokoa ireo sampandraharaham-panjakana rehetra eto amintsika eto amin'ny faritra Boeny nanatevin-daharana na natanteraka izao fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pambolenkazo izao izay nitariny solotenam-panjakana. Tsy diso anjara ihany koa ireo fikambanana asiany sekoly rehetra eto atapitanana ny mahajanga. Natonga anay nanaiky amin'andeha fambolenkazo izany mba tianay izany mba ho vana izany le fambolenkazo nataonay mba hiroborobo satria za tanora dia manana zoa amboly azo miaro ny tontolo iainana manome rivotra dia mampisorana. Ny antony natonga anakay nanosika anakay amboly azo izany anomana ny hoako satria izao amin'ny environnement rehefa afaka baka izany dia andeha nomana anaraka environnement izany dia izany mahatonga anakay hoe amboly azo. Nandritra ny fanatanterahana izao fambolenkazo izao dia nisy ihany koa teto ny fanaraha-maso ireo azo novolena tamin'ny taona lasa. Somary nanatombo ny avelaran-tany tamin'n'ity taona ity satria dia natratra 20 hektara be izao no indray novolena andreo akasia ireo. Ya, anisany mampametra-pantaninany maro eto atapitanana ny mahajanga ny fahatapahana nisy teo amin'ny fahitalavitra misy ny vahiny tompontrano amin'izao fotoana izao Crepin Andrianjafy izay anazava amintsika mikasika ny antony sy fandehanany fahitalavitra amin'izao fotoana izao. Miarabanao Andriamatoa Crepin ary tonga soa ihany koa eto amin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao. Miarabanao namanao ily dia miarabantsika rehetra ny tokantranonao amin'izao fotoan'ny fampalalam-baovao izao ihany koa. Ya, nisany mampametra-pantaninany maro nefa nambarako teo ny mikasika izay fahatapahany fahitalavitra sy ny radio izay. Inona marina ny zavatra misy ahoana indray ary ny vaovao afaka omena ny vahoaka amin'izao fotoana izao? Ngamba ny raha natadidintsika tamin'ny farany taona tamin'ny 2013 volana desambra
ni tamvanta na vya ni mtuera na love dabta tani ndema tu afluota le general ndema tu dadi na fatara tskas ni tano telefona deni lazam tika fa isni fa na chara na libe zetumeni tu tanterana itomo ni urnas tungetu majangi zetu ni zofton zowar ni tunja reofto vana raicha de raicha la matikata sika zai ifa maita telia ni tu katano mzofton zoto de lazam mandenga kusika la tisufu mazavana ane tu katano tika chira raian na sare tu mitetu ira asambur nam tana na tinteli doko zawati atsaran sartika itanaro ane tu katano sinfio izanuwe sinise kuru fasimban fani fana tsarana no na totika tao anatiny andro vitsivitsy izay andro vitsivitsy izay nefa no hoanipaka fitsika niteraka fitaintainana indrindra fa hoan'ny feo mieliny izay aparitaka ny olona izay mizatra manao an'izany ho atsika sy indrindra fa zatra manao an'izany hoany any amin'ny andriamatoa filohata lederaltsika fa dia io ny voka ny hitantsika rehetra io ny fanatsarana tompoko no natao fanatsarana makany amin'ny tsara bebe koa tsaratsara foana izay ny tanjona rehefa nametraka nytitsika lazaiko foana koa isaka ny miakatra eto ako rehefa mba mitondra fanazavana dia ny hoe zandrintsika tamin'ny fijoroana fa itsika kosa miezaka ho zokiny amin'ny kalitao ia efa mandeha ny fahita lavitra ary azo lazaina fa mazava ny sary ao anandray ny mikasika ny programma farahan'ireny olona ny tokantrano any efa miverina amin'lohany ve ireny programma ireny araka ny soratra zay nalefantsika nisy filantina alefa tamin'ny maraina teo milaza fa miverina amin'lohany ny fahita lavitra ary miverina amin'lohany ihany koa ny fandarana misy ny antso antaroby sery karakory zany mbola tonga de toizanareo sa miverina amin'la tsy hitanay tsy maintsy averintsika araka ny filanareo ampijery avokoa ireny ary miverina amin'lohany tahaky ny mazatra antsika ny zanam-pandarana rehetra manomboka amin'ny karakory marandray zany dia mitoy jiska alinany saingy enenelalelam-potoana eny tsika mety ahita fanatsarana foana amin'ny fizotra ny fandraisanareo ny fandaharana any an-tokantrano any sy ny fandaharana vaovao mety hitranga tsika zao tonga amin'la saint valentin iny fa hitanareo nyjaka sytatiana fa manao zesitandreo miatso antsika rehetra ho tonga soratra anarana zany hoe mirosotsika amin'ny fampitana foana ny meva sy ny tsara ho anareo rehetra any an-tokantrano any ka dia mamerina felantsiny ndre tompokoa tamin'ilay fahatapahana andro ray ny alin'ny talata ny foalarobia tontolo dia alaka misy alina moa tsika niezaka namerina dia niverina tanteraka tsika nanomboka homaly mety mbola nandelingelina antsika tany niverina kely dia tsisy feo miverina kely tafitra tao anatin'ny fanatsarana aby reny rehetra reny ka dia mankasitraka anareo rehetra zay nankahery ihany koa ary mankasitraka renareo zay tsy tsapatsika tanareo fa rehefa nandalateny an-dala tsika homaly mba nandeha tongotra tsika dia mitoeny fananahoana fa inazavamisy fa inaza dia miezaka manajavatsika zay midika fa iray ihany tsika rehetra ry nenaka izy ity nenao izy ity ny antsika jiaby izy ity ia araka ny voalaza ny crepin randrianjafy teo dia efa miverina amin'ny lonny amin'izao fotoana izao ny fanarantsika ny fahita lavitra ny radio telenakay anisany mampametra-panontaniana ihany koa ny mikasika ny onjapeo ahoana marina ahoana ny fafanatsarana mikasika zay onjapeo zay raha afaka miazakazika ianao zay maheno dia afaka miazakazika manatona aty amin'ny radio aty amin'izao fotoana zao fa misy namantsika ao ambony ao tsika miteny zao misy olo ambony tafitsika ao ily miezaka maneo ny antsy zavatra efatra mirahalahy zay reo ambony ao manao zay ny an'izy ireo afana mametraka ny milina na ny masinina mitondra ny feonna zany onjapeo fm 94 zay zany araka ny soratra nadeha tamaraina dia hoe iverina tsy ho ela ihany koa ny radio ka ny feo miely any ambadika ny avelantsika iny fa ny fanatotosana ny fanamby no apetratsika zay napetraka ny andriamatodadi miaraka amintsika izy manatanteraka an'izany ka dia raha sitraka andriamanitra amin'ny herinandro avy efa enintsika zany zany hoe mandritra ny farany herinandro ity miezaka reo teknisianna antsika reo ily manatsara manao mapetraka ny fitaovana any ambony any ambony tafotsika any tafapetraka zay ngambany amin'ny herinandro avytsika maheno ny onjapeo tsika radio fm 94 ia feno de feno ny fanazavana no entiny solotena ny mpiasa atao amin'izay rtn izay anisan'ny fandarana vaovao ihany koa amin'izao fotoana izao mikasika ny fandarana tiako ianao ahoana marina mikasika io fandarana io aiza ny soratana anarana ovinany fempotoana farany miaraka eo tatiana sy njaka ho zah mitondra ny fandaharany fa ny ekipa rehetra no mpamokatra arakaraka ny hevitra zay irahna amin'ny andriamatoa filohatany general norinasa fa ianareo no mpandray anjara teny fanevantsika dia hoe mandray dia mamelina amin'ny vahoaka ny mahajanga
zany hoe ny zavatra azontsika dia everintsika foana ho an'ireo mpankafy antsika eto amin'ny fahitalavitra. Noho izany tsy manadio ny mpifankaty rehetra, ny ekipa rehetra rehefa tonga ny fetin'ny mpifankatia ny 14 febroary. Natao aloloha ny fisoratana anarany satria mandehibe ny fotoana betsaka ny kilalao karazana fifaninana. Tena fifaninanana izy amindray mitoraka aty fa tsy le fanehoana fitiavana ho an'ny mpifankaty anakiroa fotsiny a, fa tena fifaninanana izy amin'ity indray mitoraka ity a. Ka 8 taona hatramin'ny 5 taona ny mpifankaty, fa tsy hoe 8 taona ny vadiana na ny arahana no mandray anjara fa hoe taonany mpifankaty zany manomboka amin'ny 8 taona hatramin'ny 5 taona no afaka mandray anjara. Tongava ary fa dia aty amin'ny radio telenakany misoratra anarana nanomboka tamin'ny fotoana ny antsoina izy mianadara iny hatramin'ny androany mitoy hatramin'ny 15 ny volana janoary. Inona ny antony betsaka ny fandarana ho tanterahantsika zanam-pandarana ao anatin'izy io? Ny fakantsary, ny feo, ny fandraisana anjaran'ny mpijery sy ny mpiaino any an-tokantrano any, ny fanamifidy ny mpandray anjara rehetra ary ny fandefasana azy eto amin'ny fahitalavitra. Zay no antony natonga hoe zao ny elanelana afahantsika misoratra anarana mba ahafahan' olona hijery ilay fifaninanana mandritra ny voalohan'ny volana febroary indray tsika zany mijery amin'ny fahitalavitra hatramin'ny 15 ny velan'ny febroary. Ny mbola olazaina eto ihany moa oviana ny lalao famaranana fa eo anelalelan'ny 15 hatramin'ny voalohan'ny volana febroary io zany tsika no manao ny fakanany feo sy ny sary, ny aingo sy ny pitsopitsony maro ahafahana mamoaka ny akanton'ilay fandarana any amin'ny mpijerintsika. Ia, fanontaniana ilambaliny avokoa ireny napetraka teo ireny a, isaorantsika Crépin Randrianjafy izay solotena ny mpiasany mpiasa ato amin'ny radio telenakahy nitondra ny fanazavana mikasika ny fahitalavitra sy ny onjam-peo. Araka ny voalazany teo moa dia efa miverina amin'ny lohany amin'izao fotoana izao ny fandehanany fahitalavitra ny telenakahy na ny programa rehetra izay ho arahana. Ankasitrahana anao ary isaorana ihany koa nitondra fanazavana ho an'ny mpijerintsika izy. Mankasitraka tompoko, dia mbola mamerina ihany aza misasatra re no manitsy raha misy ny hitanareo fa tokony ahitsitsika amin'n'ity orinasantsika ty rehefa mihoana eny an-dalana eny, dia aza misasatra mba manoro hevitra ihany koa amin'izay rehetra zay fa vonona andrean'izany izay rehetra ato amin'ity orinasa tika. Dia mankasitraka Willy, mankasitraka antsika rehetra ny an-tokantrano any. Ia, atoizantsika ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'n'ity atoandro ity. Ny trangan-javatra izay niseho teny amin'ny fokontanin'ny ambomandamina ny andro ny lakamisy 8 ny volana janoary 8 dia nitrangana haintrano matsiravina ny teny an-toerana tokony tamin'ny ora maraina noho nitrangana ity haintrano ity. Tsy misy ny entana azo tao anatin'ny rehitrano ary may avokoa ny entana izay nisasarana nandritra ny fotoana maro. Ho arantsika ny fanampanazavana amin'ny sitraka Rarinjatovo. Toy izao sisa nahazo ity tokantrano iray ao amin'ny fokontany ambomandamina faritra fahaefatra vokatry ny firehetana izay niseho tao amin'ny trano izy ireo ny maraina ny alakamisy 8 ny volana janoary tokony tamin'ny 2 maraina. Entana sarobidy toy ny moto, vata fampangatsiahana, ampli baffle, fahitalavitra ary ireo kojakoja fampiasa amin'ny fiainana andavanandro no maikila tsy nisy azo noraisana na kely azy. Tsy tao an-trano ny iray mandreny ireto ankizy ireto nandritra io fotoana io. Ny fomba namaina azy ty zany tsy fantatrako mihitsy, fa za zany mivoatra brosety any ambony any Antsararivotra any, dia tamin'iray ireo nanatso anaka tany tokotokony tamin'ny ray sasany tena tamin'ny roako, dia efa trano mai mitratrako teto. Fa ty zaza ty zany tao anaty trano niaraka zokony niaraka taminazy nandeha natory tao, dia avy tery zoko moa niboaka nandeha ny fahatary dia nandeha niarotory tany. Miralamonja ireto ankizy ireto no tao an-trano nandritra ny firehetana ka ity zandry ity no nahita ny firehetana voalohany. Fa ilay zoko kosa rehefa nahita ny zandry natory dia nifona dia niandry faty teo akaiky teo. Zaho vadiko navotsapo motro nomboko tamin'ny kapilanay, dia nandady tamin'nymotora ay, dia nandeha tamin'ny etetazirinay tsy ny voako malaky vavahana ankatiny izy nandeha. De fanahidina ny fanamboariko fanjinay kodoro io boka roa, de kodoro raiky iny nataoko tamin'ny kanape teo, de kodoro raiky iny navelitsa ny lafika iny de natory izy, de za andeha akatra mamany de zany akatra tany iny amin'izay, de izy amin'izay ny raha ako za tonga tsy afompiny tonga de namomboatra fa nandrehitsa be. Tsy fantatra mazava tsy eto ny tena nahatonga ny afo
fa tonga teny an-toerana ny mpamonjy vona sy ny mpitandro ny filaminana nijery ny zava-misy ny maraina io miantso fanampiana ho an'ireo malala tanana kosa ity fianakaviana ity fa ny eny akoditra sisa no antsy sy may. Izay no zava-nisy teny amin'ny fokontanyny ambomandamina ny andro ny lakamisy fa 18 ny volana janoary 18 lasa teo iny. Fa eo amin'ny tontolo ny fahasalamana kosa dia voasokajy ho firenena mbola tsy mafeno ny fepetra amin'ny fiarovana asitsifisiny aretina polio ny Madagasikara. Noho izany dia misy ny fanaovana ny vaksiny mifanifitra amin'ny lefa kozatra izay notanterahana teto atapitanana ny mahajanga ny andihan'ny 18 izay vaksiny mifanefitra amin'ny lefakozatra izay nanomboka ny larobia ary androany zoma fa 5 ny volana janoary 18 ho famaranana ny fanaovana izay vaksiny izay ho arantsika ary ny fanampanazavana iarantsika amin'ny sitraka rarinjatofo. Ho tanterahina manery anareo CSB misa valo ato anatin'ny distrika ny mahajanga voalohany nanomboka ny alarobia fa 7 ny volana janoary alakamisy fa 8 ny volana janoary ary ho faharanana ny zoma fa 5 ny volana janoary ny hetsika polio fa avy andihan'ny 20. Ry any fantatra dia 5100 no tanjona amin'n'ity indray mitoraka ity. Nisy moa ny fivoriana no tanterahan'ny prefe ny mahajanga niaraka tamin'ireo tompona andraikitra amin'izany ka nitondrany fanazavana mba hanao hanaika ny fandaminana anolotra an'ireo zaza manomboka amin'ny zaza teraka zany ka hatramin'ny 5 volana zany eo amin'ny 5 taona eo a anao an'ilay vaksiny indrindra moa aro amin'ilay fakozatra ka eto ny paikady dia ny fampandresen-dahatra ihany marina fa sarotra ny miandry raha mity andehany manokana ty satria ao anatin'ny fahavaratra be ny rano be ny mety ho sakasakana kanefa zay no ataoko hoe fomba entiny atratrarana ny tanjona manoloana an'izay andresentsika ny ady amin'ny olefakozatra sy ady entina ananany zanatsika hery fiarovana zay. Ary any fanampim-baovao azo atrany dia anisany nahitana zaza voan'io aretina azo amin'ny lefakozatra io teto amintsika teto amin'ny faritripoeny ka izay no antony nahatonga izao famerenana ity hetsika karakarain'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ity eto amintsika. Azantsika hatreo aloha ny mikasiky ny fahasalamana fa isaky ny voalohan'ny taona tahaka izao dia misy ny fiarabana ataon'ny filoham-pirenena malagasy hatramin'izay ka hatramin'izao amin'io ihany koa no ilazana ny fanelefahan-tsazina ny grâce présidentielle izay ataon'ny filoham-pirenena malagasy hatramin'izay. Ho an'ny fitondrana izay tarihy ny filoham-pirenena malagasy Hery Rajaonarimampianina dia nisy ihany koa ny fanelefahan-tsazy izay natao tamin'ity fiandohana ny taona 18 ity efa miatra ho an'ny voafonja eto atapitanana ny mahajanga izay fanelefantsazy izay. Noho izany dia efa misy ireo olona izay misitraka izay fanelefantsazy izay ao amin'ny fonjany marofoto nanaraka akaiky izay tranganjavatra izay Aldo Rakotoarilala. Voafonja misa 8:00 amin'ireo voafonja misa 10:00 no nazo ny fanelefantsazy amin'ny fonja rehetra atao anatin'ny faritany mahajanga nandritra ny fanelefantsazy tamin'nyity taona 18 ity taoreny ny fampiarana izay didim-panjakana izay 2020 tamin'ireo voafonja ireo no nody avy atrany ka 3 tamin'io avy amin'ny fonjany marofoto ny mahajanga. Ny voafonja izay nahazo ny fanelefantsazy io zany dia 448 na 8:00 izay zany a ny isany nahazo a tamin'ireo voafonja efa voatsara misa 10:00 ka rehefa nampiakina zany a io didim-panjakana io dia ny 20 amin'io 8:00 io no tonga de nody avy atrany a tonga de nody zany ireo a nahazo ny sertifika de misy an'ny liberté a mazava ho azy a mbola misy a izay nahazo an'iny ihany koa fa saingy mbola manana pasazy a efa ina izy a dia ny totaly 8:30 teto mahajanga dia ho an'ireo a zay manana sazy a ray taona na latsaka
dia mitotaly a sivy amby folo amby zato a ny voankasika, ireo manana sazy roa taona fito amby telopolo, ireo manana sazy telo taona roapolo, ireo manana sazy dimy taona fito amby roapolo, ny manana sazy mihoatra ny dimy taona fitazomanam-ponja roa, ary ny manana sazy asa telo vozona roa amby zato. Ireo zany ny voankasika an'io a, ka ny mahatanga manokana zany no di avy hatrany a dia natratra telo amby efapolo. Manamaivana ny asan'ny mpandraran'ny fonja ny fiainany isan'ny voafonja toy izao, hoy ny tomponandraikitra voalohany ny sahanan'ny fonja eto an-tampitanàna ny Mahajanga. Hita tokoa mantsy fa tery de tery ny fonja eto amintsika amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa fantatra amin'izao fotoana izao fa naemotra ny daty mpanadinana, ny daty mpanadinana ara-panjakana ho an'ny CPE BEPC manerana ny Madagasikara. Anisan'ny antony nanemorana izay daty ny fanadinana izay ihany koa ny fahalavany ny fotoana tsy nianarana nandritra ny fisiny aretina paista teto Madagasikara. Anisan'ny voankasika izany ihany koa isika teto an-tampitanàna ny Mahajanga. Ho arantsika ary ny fanampanazavana iarantsika amin'ny Anise Rasmandimby. Ny emitra roa herinandro avy ny daty ny fanadinana ara-panjakana rehetra eto Madagasikara amin'ny tito ampianarana fito ambin'ny folo sy roa arivo valo ambin'ny folo sy roa arivo ity. Amin'ny talata efatra ambin'ny folo aogositra valo ambin'ny folo sy roa arivo no anaovana ny fanadinana CEPE6M raha tokony amin'ny talata faraika amin'ny telopolo ny volana jolay izy io. Ny fanadinana ara-panjakana BEPC na emitra ny alatsinainy telo hatramin'ny alakamisy fahaenina ny volana septambra valo ambin'ny folo sy roa arivo, raha toa ka ny alatsinainy roapolo hatramin'ny alakamisy fahatelo amby roapolo ny volana aogositra ny daty tapaka tamin'ny voalohany. Marina nefa fa tsy voankasiky ny ity fanemorana ity ny daty hiafarahan'ny tao ampianarana fa mbola voatazonao ihany ny daty ny fahaefatra ny volana aogositra valo ambin'ny folo sy roa arivo. No ny antony efa iarahantsika malala fa nisy ny faritra maro zay nisiny valana aretina pesta voankasika manokana tamin'izany moa ny teto amin'ny sisiko Mahajanga voalohany, teo ihany koa ny fandalovan'ny rivodoza avazy voaingana teo, ary mbola ao anatin'ny fotoanan'ny rivodoza antsika amin'izao fotoana izao a. Zay rehetrarehetra zay dia nisy fiantraikany tamin'ny fianarana ankizy, nisy ny fahatapana amin'ny fianarana, nisy ny sekoly rava mihitsy a, dia mba mpitovolenta ny zaza malagasy rehetrarehetra zay hiatrika an'izany fanadinam-panjakana zany a no nanaovana an'izay fanamboarana ny datim-panadinam-panjakana zay. Tsy aivina fa nisokatra tamin'ny fahavalo ny volana janoary hatramin'ny fahavalo ny volana martsa ho avy izao ny fisoratana anarana amin'ny fanadinana ara-panjakana CEPE6M, ary ny dimy ambin'ny folo janoary hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana martsa valo ambin'ny folo sy roa arivo ny fisoratana anarana amin'ny fanadinana ara-panjakana BEPC. Mbola tsy mivoaka ny daty anaovana ny fanadinana ara-panjakana bakaloria eto Madagasikara treto, fa miankina amin'ireo daty ny fanadinana ireo ihany no anapahany ministera ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ny daty anaovana ny fanadinana ara-panjakana bakaloria. Izay no tontolo ny fampianarana fa eo amin'ny sehatra fanaovana asa soa kosa dia nanome fanomezana ho an'ireo olona sahirana eto an-tampitanàna ny Mahajanga ny fikambana ny Rastafari Movement eto an-tampitanàna ny Mahajanga ny andro ny Larobia lasa teo iny, ka teny amin'ny bazary Mahabibo no nanaovan'izy ireo fanomezana izay. Anisany afototra ijoroany ity fikambana ny Rastafari Movement ity ihany koa ny fanaovana asa soa sy fanampiana ireo mpiarabe belona araka ny voalazan'izy ireo. Nanaraka akaiky ny zava-misy asitraka Rarinjatofo. Ireo olona sahirana mangataka amin'ny lalana tsy misy pia no nosafidiana ireo fikambana ny Rasta eto amintsika eto Mahajanga na ny Rastafari Movement nomena fanampiana ny andro ny Alarobia fa enina ambin'ny folo ny volana janoary taona valo ambin'ny folo sy roa arivo maraina teo. Vary, savony ary fofontsavony no zaraina nandritra io fotoana io. Dia natonga ny anonantsika ity dia fahatsapana fa be dia be zany ny olona tsy manam-piay amin'ity faritra Mahabibo ity. Amin'ilay fandalovana eo mahatsena anazy raha teo, eo koa moa mba misy
kely azonay anampiana zany de zay no tena na tonga anay tapa-kevitra. Zao etsika zao aloha tsy de fanaonay loatra fa vo mieritreritra angamba hoe mba sendra tonga tao an-tsaina zany no nity association ty rastafarisme ty moa tiako atsipo kely misy association zany miara-miasa aminay anatin'izy ty. Zay moa groupena mpira velahoana avy eto Majanga ihany, mpira lokal avy eto. Fa nivondrina anatin'ny association Rastafari Movement zay zany eto. De association io efa misy 50 taona no nisiny teto Majanga. Efa natoritory izy io hatramin'izay. De amin'izao zany mba entinay nyhoanay indray ny fisiany, de zay no tena hoe natonga anay nanao ny zoetsika zao. Tsy nijanona teo amin'ny bazary mahabiby ihany anefa fa nitety ny bazary tsaramandrosy ihany koa izy ireo, nanome ireo olona sahirana mipetraka amin'ny lalana rehetra eny. Ankoatra ny resaka sosialy ary, dia inona ihany koa no mahasamihafa ity fikambanan'ny Rastafari Movement ity? Ankoatra ny resaka sosialy zany a, dia mitaiza ny tanora hoiditra ao anatin'ny mozika zany, zay ny base ny association hatramin'izay. Satria ny mpikambanao zany ny 50% association io mpikambanao dia artiste daholy. Ka zay zany nampatonga anay zany sady entinay hitarizana an'ilay tanora hoe tsy izay olona lava vola akory no atao hoe rasta, fa izay rasta no atao hoe olona miaina zany fa tsy miferinaina. Ka misy olona aminay zany mpikambanao a tsy lava vola anefa izy rasta. Ka hoentinay ty zany surtout ilay tanora eto Majunga zany mba hoentina hoe tsy vidivily lalana any amin'ny toerakafa zany fa mba hoentina any amin'ny mozika. Satria ny mozika dia hoentina any ahoana ny fitiavana. Zay zany ny tanjona ny rasta zany ateto hatramin'ny nisiny zany 50 taona lasa zay. Ny velahoana na ny fivondronan'ireo mpanakanto rasta moa no nanome ireo vary, savony ary fofontsavony ireo fa ny fikambanana no nanolotra azy nanoloana ny bazary mahabibo. Inona kosa ary no azombara ho an'ny velahoana? Nampiana matsy maro korana. Zaho moa le leaderan'le groupe velahoana, supercook lahoana fa aizan'olo anahy. Maro koa kotsa zay ny anarako fa zay no amafisiko. Fa nanaovanay an'ity noho ny fahatsapana le maha olombelona mandalo antsika eto ambony tany, dia tsy maintsy manasitsaka foana zany ny adidy, dia asa soa zany zavatra vitanay groupe velahoana e, dia manao ny soa kely zay, dia eo koa mahita ny manaraka. Fa mafisoko eto zany atsika zay ny mpikambana tsara mba mivory fa atsika mahavita zavatra raha manao zavatra soa raha mbo eto ambony tany. Sotsa toko. Extrañamente, inexplicablemente, le pedí a Dios que me mostrara qué hacer. Con toda esa alegría que fluía en mi ser, del dulce de tus ojos yo me antojé y me convencí. Mbola mitoetrany ny fotoany fampalalam-baovao fa eo amin'ny tontolon'ny fizahantany kosa. Ny ena ny hiatahany mpizahatany tonga teto an-tampitanàna ny Mahajanga tamin'ny taona 70 lasa teo iny raha nitatitra nataony tompona andraikitry ny fizahantany ato amin'ny faritra Boeny. Mbola vonona nefa izy ireo ny ampiakatra ny isan'ireo mpizahatany tonga eto an-tampitanàna ny Mahajanga amin'ity taona 80 ity. Ho arantsika ary ny fanampanazavana mifandraika amin'izay vaovao izay. Ny ena ny isan'ny mpizahatany nitsitika ny tanàna ny Mahajanga sy ny manodidina azy tamin'ny taona 78 nanomboka ny volana janoary hatramin'ny volana desambra lasa teo iny. Ny fisian'ny aretina peste no antony natonga izany raha nivoalaza ny tompon'andraikitry ny fizahantany ato amin'ny faritra Boeny. Momba ny fombiaza resaka fizahantany tamin'ny taona lasa iny dia nisy resaka fiananakely eo amin'ny fahatongavan'ny mpiveny eto amintsika satria noho ny fisian'le peste dia lasa nihemotra anao no tonga eto manitra ny telo volana efa mbola teo ilay izy. Fa efa misy ezaka be atao ministra fizahantany amin'izao io fiverenan'io pakibo zay misy tsika Mahajanga amin'izao io. Manaraka izany koa ny fiverenany ny olona resa tsy tonga tatika efa miverina eto Madagasikara amin'izao zany. Zay efa misy fiaraha-miasa maro zay raha amin'ny faritra amin'ny région amin'izao mitandepasy ny fizahantany ary mitandepasy ny ofisy mitandepasy fizahantany eto Mahajanga. Momba ny ataony CPT zay tsentsentsika ny observatorisme zay raha miasa amin'ireo ahafahantsika manara zany hoe firy mara ny nombre touriste tonga eto amintsika zany zay raha miaro-miasa amin'ny transport, misy transport amin'ny ITT, amin'ny ADEMA, amin'ny
distance. Anisan'ny faritra masarika ny mpizahatany maro ny ato amin'ny faritra Boeny, fa indrindra ny eto atapitanana ny Mahajanga. Tsy mbola fantatra mazava tsara nefa atreto ny isan'ny mpizahatany tonga eto amintsika noho ny tsy fisian'ny fitaovana ahafahana mamantatra izany. Nilaza ny tompona andraikitry ny fizahantany fa anao ezaka izy ireo mba hahafantarana ny isan'ny mpizahatany mitsidika ny Madagasikara sy mitsidika ny faritra Boeny. Tsara ihany koa no mampahafantatra fa eto tapitanana ny Mahajanga no anaovana ny GMJ Mada ho an'ity taona 2020 sy 2020 ity. Izany no manambara fa ambompiona ny ireo olona mpizahatany ny eto tapitanana ny Mahajanga ho an'ity taona 2020 sy 2020 ity. Eno anivo ny tafika malagasy kosa dia nisy ny tatitra nataony tafika avy eto tapitanana ny Mahajanga avy ato amin'ny faritra Boeny amin'ny vokatra izay azo nandritra ny taona na 70 sy 2000 iny. Misy ihany koa ny vina izay tsy maintsy hotratrarina mba hampandriana fahalemana hiarovana ny vahoaka sy ny fananany ato amin'ny faritra Boeny. Hoarantsika ny fanampanazavana hiarantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Nahita ampianana ny asandalo tato anatin'ny faritany Mahajanga raha ny taona 70 sy 2000 iny jerena ary ny tatitra nentiny tafika malagasy eto amintsika. Jiolahy misa 70 no voasambelona tamin'iny taona iny, raiky amin'ny 30 hafa ny namoiny ainy vokatry ny fifandonana tamin'ireo tafika. Omby miisa 7 sy arivo no lasandalo, 20 sy arivo tamin'io no tafaverina amin'ny tompony, izany hoe eo amin'ny 80% ny omby very no tafaverina amin'ny tompony tamin'ny taona 70 sy 2000. 80 hafa tamin'ireo omby ireo no matiny dalo. Miaramila iray no namoiny ainy teo ampanatanterana ny asany ary basy iray ihany koa no lasany dalo tamin'ny fotoana io. Miisa 80 ny basy azony tafika malagasy tamin'ireo jolahy, raiky amby folo tamin'io basimborona avokoa, 2 PA ary 5 basy vita gasy. Raha manao famoarana amin'ny tamin'ny 2 taona zany a dia nisy ny ezaka satria ny vitsy ny ombina randia ary a ny vitsy ihany koa nisan'ny dalo azo ny anana noho ny fipetrahan'ny miaramila any amin'ny tontolo ambanivohitra any. Raha jerena fohifohy ngambany a mikasika ny fipetrahan'ny miaramila dia saiky misy miaramila daholo zany a ao amin'ny faritra anankiefatra, faritra efatra, fa ny tena mafana moa zany a dia ao amin'ny faritra Betsiboka satria miasa ny dalo ao anatin'ny limitrofe ngambany ilazako azy a, amin'ny limitrofin'ny Ambatondrazaka sy Tsaratanàna sy ao anatin'ny limitrofin'ny Antananarivo sy Mazangà izay aty Tsitampoka aty. Amin'n'ity taona 80 sy 2000 ity, hiezaka hatrany ny tomponandraikitra ampiainana hanafoana tanteraka ny asandalo amin'ireo faritra rehetra izay andraiketany. Isan'ny mbola manano sarotra ny fanatanterana izy ireo ny asany amin'izao fotoana izao, ny tsy fampian'ny vatamiaramila sy ny tsy fampian'ny fitaovana hoentina manatanteraka ny asa izay ataony. Eo amin'ny tontolo ny fifidianana kosa mbola tafiditra ao anatin'ny fotoana ampidirana ny anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana isika malagasy amin'izao fotoana izao. Manerana ny Madagasikara no anaovana izy io ary tafiditra amin'izany ihany koa isika eto tapitanana ny Mahajanga. Eny anivo ny fokontany no tokony andehanan'ny tsirairay raha te hanamarina sy ampiditra ny anarany ao anatin'ny lisim-pifidianana izay. Nisy araka izany ny fanentanana nataony prefet ny Mahajanga Andriamatoa ho lany aina fitiavana nanen tana ny vahoaka ny Mahajanga Tsiankanavaka mba hanamarina ny anarany ao anatin'ny lisim-pifidianana sy ampiditra ny anarana ao anatin'ny izay lisim-pifidianana izay. Hoarantsika ary ny fanampanazavana. 200 sisa dia hifarana treo ny fampidirana anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana. Raha ny daty voafaritra dia faha ndraika amin'ny 30 ny volana janoary taona 2020 sy 2020 avy izao no hikantona tanteraka io hetsika io raha toka nanomboka ny voalohan'ny volana desambra taona 70 sy 2020. Nisan'ny fivoriana vonjimaika nataony eo anivon'ny prefektura ny Mahajanga niaraka tamin'ireo sefokontany ho fanentanana sy fanatsarana izao hetsiky ny fitondram-panjakana izao. Ka mbola mamerina fanentanana mbola misy 50 andro latsaka kely eo hahafahantsika mifanentana amin'izay fijerevana ny anarantsika ho lanitra lisim-pifidianana izay. Raha ny lalàm-pifidianana misy dia amin'ny faraika amin'ny 30 ny volana janoary io ihany koa
no azo fepotoana farany kitihana n'io lisim-pifidianana io ka raha tsy tafiditra ao anatin'io zany ianao de very zoanao a amin'ny maha olom-pirenenanao. Efa tonga eny anivon'ny fokontany 60 eto an-tampitanana ny Mahajanga kosa ny talata lasa teo ny boky fanisana ny mpifidy vaovao ahafahana manala ireo olona maty ny findry ary mampiditra ireo olona vaovao. Tena manainga mavesatra ianareo vahoaka ao anatin'ny fokontanyny Amborovy mba anatona ny ao anatin'ny birao a ijery ny anaranareo amin'ny lista, indrindraindrindra koa ireny a nanao kopi sy karapanondro faobe reny. Manentana antsika mianakavy izy rehetra any tanàna any a mba ho avy ianareo zany anao ny fanamarinana, de ho avy koa anareo anao ny fisoratana anarana, de ianareo mbola tsy ampitoana fa faraparany ity mba tsy fanomezana tsiny fa rehefa mikatona eo a de tsisy nyfamometsiny ary tsisy olona hitetitranoatra ny taloha fa makatia amin'ny fokontany daholo itsika mianakavy a manao a ny fisoratana anarana. Mbola mitoy kosa amin'izao fotoana izao ilay hetsika fitsarana mitety vohitra dia fanaovana kopi sy karapanondro maimaipona eny anivon'ny fokontany 60 eto an-tampitanana ny Mahajanga ka ho an'ireo izay tafiditra ao anatin'io hetsika io ady avy hatrany dia tafiditra ao anatin'ny lisim-pifidianana ihany koa. Entanina araka izany ny isa tokoana ambaravarana ny amonjy ny birao fokontany misy azy avy mba anamarina ny anarany sy anoratra anarana ao anatiny izay lisim-pifidianana izay. Eo ny tontolo ny famonjena vona kosa ny ao amin'ny pompier dia nisy ny tatitra nataon'izy ireo amin'ny zavatra nitranga ny haintrano izay nitranga tamin'ny taona 70 sy 80 iny, anisan'ny lesoka lehibe ho an'ny fanatanterahana asa ho an'ny pompier na ny mpamonjy vona ny antso tsy tena izy na ny fausse alerte izay atao ny mpiarabelona miantso ireo pompier ireo. Ho arantsika ary ny fanampanazavana iarantsika amin'ny anisy rasimandimby. Tafakatra 50 ny isan'ny haintrano niseho teto Mahajanga tamin'ny taondasa 70 sy 80 raha ny antotanisa navoaka ny sampana mpamonjy voina eo anivon'ny kominina ambony vohitry Mahajanga. Miisa 20 ny fanapahankazo no tanteraina tamin'iny fotoana iny hoy ny tompona andraikitra. Ny famonjena ain'olona sy ny fanaterana izany teny amin'ny hôpitaly BPZGA dia 80 no nitanterainy mpamonjy voina. Ny fakananireo olona manana ny tsy fahasalamana ara-tsaina mirenireny teny an-dalana 70 ny isan'ireo nosahany ny osampanasa iray eo anivon'ny kominina ambony vohitry Mahajanga io. Ny antso ho an'ny fampitam-baovao tsy marina na ilay fausse alerte 70 no azon'ny mpamonjy voina raha nitatitra nataon'ireto farany. Ny fanaovana appel tsy amin'ny antony a dia mangaviana mba tsy atao satria sady very fotsiny ny fivezivezan'ny camion amin'ny alalan'ny carburantsika dia avy eo koa le mpamonjy voina koa zany manantena fao mizavatra tena hamonjy tokoa izy nefany zavatra vando no hitany ka mbola isy rotsakorana BDB mandra-patonga ny volana martsa ka noho izany aoka tsika zany efa nahita tamin'ny fandalovan'ny cyclone navaty eo efa misy karazana fiomanana zany hoe inona ny zavatra nisy teo, manahoana ny azo manodidina anahy efa malemy ny tany, manahoana ny fiainana tokantrano tamin'ireo fotoana ireny, inona ny tsy ampy, noho izany tokony manao karazana fitsiriana manodidina zany tsika mba aizantsika manomiomana mba tsy tapony loza. Amin'ny ankapobeny dia nahitam-piakarana ireo antotanisa voaray ireo raha ny mikasika ny asa nosahany ny mpamonjy voina no resahiny raha toa ka ampitahaina tamin'ny taona 50 sy 80. Ny tontolo ny fanatanjahantena ny aihady maromarina kokoa no entsika manohy ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Mitsangana amin'izao fotoana izao ny ligue paritry ny taekwondo ato amin'ny faritra boeny raha somary nanotoritory aity ligue ity nandritra ny taona maromaro izay. Nisy ihany koa ny fitsidihana nataon'ny membra ao anatin'ny ligue ny taekwondo teto an-tampitanana ny Mahajanga nitsidika ny talentparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena ary nilaza ihany koa ny laharam-pahamehana ho an'izy ireo mandritra ny efataona izay hitantanany. Ho arantsika ary ny fanampanazavana. Nitsidika ny taleparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena eto Mahajanga ny membra ny ligue ny taekwondo vaovao omaly lakamisy 18 ny volana janoary taona 70 sy 80 teny amin'ny biro ny taleparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Natoritory
ity taranja iray ity nandritra ny taona maro ary ny famelomana indray ny taranja taekwondo no tanjo ny ligue vaovao. Nambara teto fa vonina iaraiasa ny rotonta. Ny laharam-pamena voalohany ataoko amin'izao falanian'ny président ligue na eto Majunga zao a amorona amelanja ny taekwondo sy ampifelatra ny taekwondo eto Majunga satria ny taekwondo eto Majunga be dia be ny ankizy tokony afitany taekwondo fa le mpitarika antsisy donko iezaka za ny ampikoborobo ny club tsirairay a iezaka koa ny ampikoborobo an'le taekwondo eto Majunga zany hoe amorona équipe régional za eto Majunga afahan'le taekwondo miroborobo a mokoa ny anitatra an'le taekwondo a ivelan'ny Madagascar ohatrany fitondrako amin'ny club ihany moa zany tondrako an'le ligue. Mandritra ny efatra taona no hitondrany ny mambra vaovao ny ligue ny taekwondo raha ny eto an-tampitanàna ny Mahajanga manokany. Dimy ihany koa no isany ireo klioba misy eto amintsika. Ny fampiroboroboana ny taranja taekwondo ny tanjona raha nivoalazan'izy ireo. Iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no namarana ny fotoany fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ity. Isaorako anao ho nanaraka izany hatramin'ny farany, tsy aiko ihany koa ny tsy ankasitraka sy tsy hisaotra ireo namana mpanao gazety, ireo teknisianina niaran'ny salàna andro na masaka nafahana nampita ny vaovao tamintsika tamin'ity atoandro ity. Ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho a manaraka indray. Veloma tompoko.